Sitakona fenina ny fahasahiranana ny vahoaka malagasy, indrindra eo amin'ny fiatrehana ny fiainana andavanandro. Manoloana ny fitarainan'ny mponina mikasika ny fidanganan'ny vidim-piainana, izay dia nitondra fanazavana ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa. Nambarany Rakotorova Rabetsaralita, izay filohan'ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa na ny RNDC, fa ny fahefa-mividin'ny malagasy no mitotongana amin'izao fotoana izao, ary izany ny tokony arenina amin'ny alalan'ny fampiakarana ny karaman-piasa sy ny tokony hijerena akaiky ny sandam-bola mba ho maro toerana. Ekeko ny fikehikehizan'ny olona ny fiakaran'ny vidim-piainana mampiaro ny zon'ny mpanjifa anahy, fahafantaran'ny olona anahy hatramin'izay fony rasta ka hatramin'izaza sola zao. Ny zavatra tsara ho mariantsika fotsiny dia tsotra hoe tsy ny vidim-piainana tena atao hoe miakatra fa ny fahefa mividintsika no ambany. Ka io efa antso foana nataoko hoe raha tsy ny fahefa mividintsika mihitsy no amboarina, zany hoe ny mpiasam-panjakana, ny karambana, ny sandam-bolantsika, ny eritreretina, fa marina toerany sandam-bolantsika dia tsisy miracle eto, tsisy magie eto. Fa ny tokony hevitra raisin'ny fanjakana fotsiny dia tsotra hoe raha ny fomba fijeriko a mandinika ny atao hoe efa veriko foana ity politika monetaire eto Madagasikara, ary efa benina nome sosokevitra aza tara retsika mandraindray sosokevitra ny tsirairay ireny a, fa any vaolany mahavany zao rehetrarehetra zao, mahavany olan'ny vidin'ny lasantsy, mahavany olan'ny zavatra rehetrarehetra raha ny sandam-bolony kitihana. Tokony handray fepetra entina anatsarana ny fiainana andavanandro mponina koa araka izany ny fitondram-panjakana.